amin'ny anaran'ny ray sy ny zanaka ary ny fanahy masina. Amen. Mampitomboina lalandava ho antsika rehetra ny ariavana, ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Ampifaliana tokoa ry rala sy anabavy no iarabanay anareo amin'izao alahady fahaenina amby roapolo ny volana aprily izao. Alahady natokantsika iaonana sy ankalazana an'Andriamanitra. Ary zany fankalazana zany dia tombokontsika amin'ny famakina ny salamo. Salamo fahaenina amby folo, andiny no fahafito ka hatramin'ny faharaiky amby folo no vakitsika. Amin'ny anaran'i Jesosy. Isaotra an' Jehova lalandava aho zay nanome sainay, ary na dia amin'ny alina aza dia mananatra ahy ny foko. Ataoko anatrehako mandrakariva Jehova, fa eo ankavanako izy, ka dia tsy angozozo aho. Zany no ifalian'ny foko sy ravoravon'ny fanahiko. Eny, na nofoko aza hitoetra tsy mananay aho, fa tsy hofonao ho any amin'ny fiaina tsy hita ny haiko. Tsy hamela ny ray masinao ho latsaka amin'ny lavaka ianao, ampafantatra ny lalanaina ianao. Fa avokisam-pifaliana no eo anatrehanao, ary fahafinaretana no eo ankavananao mandrakizay. Amen. Iombom-bavaka isika riavana. Tompo Andriamanitra eo, ray zanaka ary fanahy masina. Velom-pisaorana anao ny fonay, fa mbola nomenao tombonandro izay, namakivaky ny onjam-piainana, namakivaky ny arety mandoza. Ka indro mbola velonaina tafahoana aminao eto amin'ity toerana ity, amin'izao andro natokana hiderana ny anaranao zao. Misaotra Tompo fa lehibe ny fahasoavanao,
ary tsy tapaka androtsaka ao aminay isan'andro ny fitahina. Raha tonga eto izay tompo dia mangataka ny fanahy masina ho aminay tsirairay avy, hanome anay ny finoana, hanome anay ny zotom-po, hanome anay koa ny fanetretena azonay mifantoka tanteraka amin'ny fionana aminao tomponay. Tompo, taio ny zavatra rehetra izay atao anio mba ho voninahitra ho irery. Aza vela ho azo ny fakapanahy izay ka hivily amin'ny avisy havanana, fa tsy andre afa-tsy ny feonao irery mandritra izao fotoana izao. Isaoranay ianao, Andriamanitra renay, Jesosy Kristy tomponay, fanahy masina mpampionanay. Amen. Aoka hoenitsika ampanajana ry havana ny teny izay manambara ny sitrapon'Andriamanitra. Ny tompo Andriamanitra ao dia tompo iray ihany. Koa tiava ny tompo Andriamanitra ao amin'ny fonao rehetra sy ny fanahinao rehetra sy ny sainao rehetra ary ny herinao rehetra. Ary ny faharody izao, tiava ny namanao tahaka ny tenanao. Tsy misy didy hafa lehibe noho ireo. Eo anatrehan'izany sitrapon'Andriamanitra izany no ahatsilovantsika fa tsy mendrika isika. Noho izany dia aoka isika anatona ny tompoka nendry tena eo anatrehany ka hiaiky ny fahotantsika. Aoka samy hanao vavaka mangina isika. Tompo masinao, ndreto izay mpanomponao. Eo anatrehan'ny famasinanao izay mankahala ny ratsy, dia mahatsiaro menatra izahay, mahatsiaro meloka izahay, mahatsiaro famendrika hoelona izahay. Ianao nefa tompo tsy mankahala anay, fa ny ratsy no alanao. Koa izany no azonay manatona anao ary azonay mangataka aminao mitalao famelana, ka azonay miteny hoe irainay be famindram-po, mitalao aminao izahay, mamela ny elokay, diovy zay ho afa-pahotana, sasao zahay mba ho afa-keloka, ary avao zy mifanahinay mba ho voloka nompo anao. Ny fitiavan'i Jesosy Kristy zanakao mpamonjy anay no angatanay izany. Amen. Andriamanitro, ny fiainanay zanak'olombelona, tsy misy izay miafina mikiotsitanao, ianao no manendry izany Andriamanitro,
fikasako volahatra ny fiainako rehetra de aminao ny fahotana vitako taminao mangataka famelan'Andriamanitro aza velamo angaiai fampioreno mafy ny finoko kana mamely any fakapanay de matoky anao ny fanaito ninofoko malemy no sady kely torovana tsy ampihery kamanay beteza ianao anio Andriamanitro oeny sy toky hoahy mandrakizay ianao no vatolampy sy fiarovako ny herinao no indro izorako ny foko ao anatikao efa fantatra eray soaozanakao Andriamanitro aza velao angaiai fampioreno mafy ny finoko kana manely any fakapanay de matoky anao ny fanaiko ny malemy no sady kely torovana tsy ampihery kamanay beteza ianao anio Andriamanitro oeny sy toky hoahy mandrakizay ianao no vatolampy sy fiarovako ny herinao no izorako ny foko ao anatikao efa fantatra eray soaozanakao Andriamanitro efa voadinikao Andriamanitro ny fiainana izanak'olombelona tsy misy izay miafina mitotsytanao ianao no manendry zany Andriamanitro indro ny fikasako volahatra ny fiainako rehetra de aminao ny fahotana vitako taminao mangataka famelan'Andriamanitro ny tompontsika dia ray be fity mamela heloka ireo zay rehetra mibebaka aminy tokoa izy koa aoka hoe noho itsika ny teny famelan-keloka sy fihavanana atolotr'Andriamanitra antsika fa hoy izy hoe na dia hifindra aza ny tendrombohitra ary na dia hetsika aza ny avoana tsy mba hiala aminao ny famindram-poko ary tsy hitsoaka ny fanekeny fihavanako fa efa tonga ny zanak'olona hitady sy hamonjy ny very voavelany elokareo noho ny anaran'ny masina midy arano tompo Sawa
voninahitra any amin'ny avo indrindra ho an'Andriamanitra ary fiadanana ety ambonin'ny tany ho an'ny olona akasitrahany. Amen. Tokony fisipika Tumpo Andriamanitra Teny masoaina lerito Mahoany izay manovo Sarobiditsafozany didina Famonjena wansai mage Sarobiditsafozany didina Famonjena wansai mage Jesosio pampianatra maminany tenina Amizana zana ankatony didina Sarobiditsafozany didina Famonjena wansai mage Sarobiditsafozany didina Famonjena wansai mage. Prions. Seigneur, merci encore pour ce moment que tu nous donnes. Merci pour ta parole et aide-nous à la méditer. Fais que ton esprit puisse nous aider à la comprendre et surtout à ce qu'elle puisse intégrer notre cœur et qu'on puisse vivre cette parole que tu nous donnes. En ton saint nom, Amen. Iaraka mamaky teny soratra masina isika ry havana. Vaky teny voalohany dia hitantsika amin'ny testamenta vaovao ao amin'ny bokin'ny asan'ny apôstôly. Asan'ny apôstôly toko 2 natomboka amin'ny andiny 410 ary atsahatra amin'ny andiny 730 amin'ny anaran'ny Tompo. Tsanga ny Petera sy ny 12 lahy dia nanandrapeo ka miteny tamin'izy ireo hoe ry lehilahy jiosy izay rehetra monina eto Jerosalema, aoka ho fantatrareo izao ka ino ny teniko. Tsy mamo araka ny hevitrareo tsy akory ireo fa voaora fahatelo ihany izao ny andro. Fa izao ilay nampilazaina an'izy ho ela-paminany hoe amin'ny andro farany hoy Andriamanitra
no androtsahako ny fanahyko amin'ny nofo rehetra. Ny zanakareo lahy sy ny zanakareo vavy dia aminany. Ny zatovinareo dia hita fahitana. Ny lahy antitra ireo dia hanonofy, ary ny mpanompoko na lahy na vavy dia androtsahako ny fanahiko amin'izany andro izany ka aminany. Anisy fakakana eny amin'ny lanitra ambony aho ary famantarana amin'ny tany ambany. Dia irasy afo ary setroka manjavona, ny masoandro dia hiovahoezina ary ny volana dia ora, alohan'ny hahatongavan'ny andron'ny tompo dia ilay sady lehibe ny malaza ary izay rehetra iantsona anaran'ny tompo dia ho voafonjy. Ry Israelita, mihaino izao teny izao. Jesosy avy any Nazareta, lehilahy nasian'Andriamanitra teo aminareo tamin'ny asa lehibe sy ny fahagagana ary ny famantarana izay nampanaovin'Andriamanitra azy teo aminareo, araka ny fantatrareo ihany, izy dia anatolotra noho ny fandaharana sy ny fahalalàn'Andriamanitra mialoha, ary nohoboinareo sy novonoinareo tamin'ny tanan'olona tsy tandalàna, nefa Andriamanitra nanangana azy rehefa nahafaka ny fanentenany fahafatesany, satria tsy azony izany nohazoniny izy. Fa i Davida dia milaza azy hoe, nijery ny tompo teo anatrehako mandrakariva ao, satria ao ankavanako izy, mba tsy hangozozo ao. Dia izany ny faliany foko sy ny raviravon'ny lelako, ny nofoko dia hitoetra amin'ny fanantenana. Tsy ho fohinao any amin'ny fitoeran'ny maty ny haiko, ary tsy hamela ilay masona ho tratry ny loha ianao. Napahafantatra ny lalany eny ianao, ampifaly ahy indrindra amin'ny tavanao ianao. Ry rahalahy, aoka mba hilaza marina aminareo ny amin'ny Davida patriarka, fa efa maty izy ka nalevina ary eto amintsika mandrakandroany ny fasany. Satria mpaminany izy ka nahafantatra fa Andriamanitra efa nianiana taminy fa izay ateraky ny kibony no apetrany eo ambony seza fiandrianana, koa raha nahita mialoha izy dia nilaza ny fitsanganan'i Kristy, fa tsy nahafoy eo amin'ny fitoeran'ny maty izy, ary ny nofony dia tsy ho tratry ny loha. Izany Jesosy izany dia efa natsangan'Andriamanitra ary fahavolombelona izany izahay rehetra. Rehefa nasandatra ny tanana ankavanan'Andriamanitra izy, sady nandray tamin'ny iray ny fanahy masina izay nokasainy, dia nandrotsaka izao hitanareo sy renareo izao. Amen. Nous continuons la lecture dans 1 Pierre chapitre 1, versets 17 à 21. 1 Pierre chapitre 1, versets 17 à 21. Au nom de Jésus. Dans vos prières, vous donnez le nom de Père à Dieu qui juge tous les hommes avec impartialité selon ce que chacun a fait. C'est pourquoi, durant le temps qu'il vous reste à passer sur la terre, que votre conduite témoigne du respect que vous avez pour lui. Vous savez, en effet, à quel prix vous avez été délivrés de la manière de vivre insensée que vos ancêtres vous avaient transmise. Ce ne fut pas au moyen de choses périssables, comme l'argent ou l'or. Non, vous avez été délivrés par le sang précieux du Christ, sacrifié comme un agneau, sans défaut et sans tache. Dieu l'avait destiné à cela avant la création du monde, et il l'a manifesté pour votre bien dans ces temps qui sont les derniers. Par lui, vous croyez en Dieu qui l'a ramené d'entre les morts et lui a donné la gloire. Ainsi vous placez votre foi et votre espérance en Dieu. Amen. Nentinireu panupo turina amina maizina vukua izaure etiza nefaye ni mazava na pusakamina. Nous allons passer à la troisième lecture dans l'Évangile selon Luc, chapitre 24, versets 13 à 35. Luc 24, 13 à 35. Dans le nom de Jésus. Le même jour, 2 disciples vont à un village appelé Emmaüs. C'est à 2 heures de marche de Jérusalem. Ils parlent ensemble de tout ce qui vient de se passer.
Pendant qu'ils parlent et qu'ils discutent, Jésus lui-même s'approche et il marche avec eux. Les disciples le voient, mais quelque chose les empêche de le reconnaître. Jésus leur demande « Vous discutiez de quoi en marchant ?» Alors les disciples s'arrêtent, ils ont l'air tristes. L'un d'eux, appelé Cléopas, lui répond « Tous les habitants de Jérusalem savent ce qui est arrivé ces jours-ci. Et toi seul, tu ne le sais pas ?» Il leur dit « Quoi donc ?» Ils lui répondent « Ce qui est arrivé à Jésus de Nazareth, c'est un grand prophète. Sa parole était puissante et il faisait des choses extraordinaires devant Dieu et devant tout le peuple. Nos chefs des prêtres et nos dirigeants l'ont livré pour le faire condamner à mort. On l'a cloué sur une croix. Et nous espérions que c'était lui qui allait libérer Israël. Mais voici déjà le 3e jour depuis que c'est arrivé. Pourtant, quelques femmes de notre groupe nous ont beaucoup étonnés. Ce matin, très tôt, elles sont allées à la tombe. Elles n'ont pas trouvé le corps de Jésus et elles sont revenues nous dire « Des anges se sont montrés à nous. Ils nous ont dit « Jésus est vivant !» Quelques-uns de notre groupe sont allés à la tombe, eux aussi. Ils ont tout trouvé comme les femmes l'avaient dit, mais Jésus, ils ne l'ont pas vu. Alors Jésus leur dit « Vous ne comprenez rien. Votre cœur met beaucoup de temps à croire ce que les prophètes ont annoncé. Il fallait que le Messie souffre de cette façon et que Dieu lui donne sa gloire. » Et Jésus leur explique ce que les livres saints disent à son sujet. Il commence par les livres des Moïse, ensuite, il continue par tous les livres des prophètes. Ils arrivent près du village où les disciples devaient aller. Jésus fait semblant d'aller plus loin, mais les 2 hommes lui disent, en insistant, « Reste avec nous, c'est le soir et bientôt il va faire nuit. » Jésus entre dans la maison pour rester avec eux. Il se met à table avec eux, il prend le pain et il dit la prière de bénédiction. Ensuite, il partage le pain et il le leur donne. Alors les disciples voient clair et ils reconnaissent Jésus. Mais au même moment, Jésus disparaît. Ils se disent l'un à l'autre « Oui, il y avait comme un feu dans notre cœur pendant qu'il nous parlait sur la route et nous expliquait les livres saints. » Ils se lèvent et ils retournent tout de suite à Jérusalem. Ils arrivent dans la ville, là où les 11 disciples et tous les autres sont réunis. Tous disent aux 2 disciples « C'est bien vrai, le Seigneur s'est réveillé de la mort, Simon l'a vu !» Les 2 disciples leur racontent ce qui s'est passé sur la route et ils disent « Nous avons reconnu Jésus quand il a partagé le pain. » Amen. Misy maro ao an-tsaha-mitaraina ka eto ny jiro mahaka tsy mba misy atoandro na maraina fa mazina renia indro olo marombe no maniry mafy hoe mamidina makaty itondray baiboly re izy ireo fatahandre any Kristy tomposo mandehana ho ny tompo mandehana ho amin'izao tontolo izao mitsangana ary eny mitsangana fa izy no ombana mandehana mba hitarika ny jamba mahampifaliw ny orifo ny mahantra ilazao fa misy lamba tsy miova tsy mety lo Jesu ho fonaina so sady ranonainako
miasanao fa nitaminao ary mbola hanianire mianaisa tambibe terefa tsy ety mandeana hoy ny tompo mandeana ho amin'izao tontolo izao mitsangana ary eny mitsangana fa izy no mana. Tompo Andriamanitra eo, indreto ny mpanomponao, mitanatana vava te hiaino anao, mangetaeta ny fanahinay, mitady ilay loharano miboboka avy aminao. Tompo, ny teninao no teny fiainana, ny teninao no fanazavana sy fanilo anay, koa mangataka aminao zay ankehitriny. Aza mangina Tompo, mitenena fa miaino izay mpanomponao. Amen. Ry havana malala, alady faharoa manaraka ny Pasika izao, anisany voatondro anatin'izany ny likoka 420 andininy 17 ka 530 zay vao avy novakina tamintsika. Mpianatra roa lahy mizotra ho an'ny Emmaus, tanàna kely tsy lavitra ny Jerusalema no voatantara eto. Tavaradalana tamin'ny Jesosy ary nampifo azy tamin'ny finoany ka lasa nahalalany Tompo izy rehefa nahiratra ny masom-panahiny. Finoana ny tsiry, finoana ny fo, finoana ny Tompo ary finoana nanery azy ireo hiverina any Jerusalema, hijoro vavolombelona, hitantara izay hitany sireny. Zany no hitantsika amin'ity toko sy andiny midioka 420 ity. Miseho hatrany ry havana ny vokatry ny Pasika, fa rehefa avy nanaitra ny Jaona, rehefa avy nandresy lahatra any Tomasy ny fanahy masina, dia indro resy lahatra koa izy roa lahy izay tany Emmaus. Ary zany nodinitsika foy anio. Fiaonana tsy nampozina tokoa ty fiaonana ity, averiko vetivety fa tamin'ny andro nitsanganan'ny Tompo iny any, ndreo mpianatra roa lahy, ny anarany anankiray dia Cléopas, fa le anankiray dia tsy voalaza anarana. Ndreo izy roa lahy niara-dihy ho any amin'ny vohitra kely atao hoe Emmaus, tsy lavitra ny Jerusalema. Nisinda niala ty tanàna ity mantsy izy. Jerusalema feno tabataba, Jerusalema feno ororo, Jerusalema nitrangan-javatra mahatsiravina sy mahavaky fo. Trova nalahelo izy roa lahy, kivo sy ketraka, fa nirodana tanteraka ny fanantenana ary rava ilay niterana. Ny antony dia satria maty ilay mpampianatra tiny, dia Jesosy avy any Nazareta. Nisy any tamin'ny tany Jerusalema vehivavy vitsivitsy ny tantara fa nilazany ny anjely izy ireo hoe velona Jesosy. Nefa vao maika nanampitrotraka ny fikorontanan-tsain'izy roa lahy sy ny mpianatra tany Jerusalema izany tranga sarotra inona izany. Tamin'izay indrindra ry havana no niditra Jesosy, tonga dia nanatona sy nila resaka taminy. Ty le atao hoe fiaonana soft dia no tantarain'izy roa lahy taminy ny zavany tranga niseho tany Jerusalema,
ny namonoana toy ny jolahy toy ny olomeloka namonoana ilay mpaminany lehibe sy nanomboana azy teo amin'ny azo fijaliana. Ilay mpaminany izay nandrasitra ny rehetra hanafaka ny firenena Israely amin'ny vahoany Romanina. Jesosy avy eny Nazareta maty dia nalevona dia tsy fantatra intsony ny momba azy. Zany ny eritreritro reto mpianatra ireto. Jesosy nefa nanazava tamin'izy ireo ny soratra masina. Kristy io izy dia tsy maintsy nijaly, Kristy dia tsy maintsy maty mba hanandratana azy ary tsy foroniko izany ho izy. Fa ny soratra masina no miteny izany fa ianareo dia mahagaga, tsy mahalala soratra masina. Tokony ho nampieritreritra azy roa lahy izany teny izany, nefa tsy nahalala azy izy roa lahy. Satria mbola jamba ny ranomaso sy safotry ny fisalasalana ny eritreriny. Soa ihany fa nisy ny fifandraisam-po tamin'izy roa lahy sy ny vahiny, koa dia nanaiky ilay vahiny ny an-trano any amin'izy roa lahy. Nitehika-riva tokoa ny andro, koa dia nampiantrano azy tokoa izy roa lahy. Teo am-pisakafoanana dia nisy zava mahagaga, fa nandray mofo ny vahiny, ny andrandra lanitra dia nisaotra ary namaky ny mofo. Niontana ny fo, nihiratra ny maso, nisava ny alahelo, niverina ny fanantenana, velona ny tompo. Minitra vitsy na vesa-danja tamin'ny fiainan'izy roa lahy. Minitra intense. Nefa tamin'izay fotoan'izay dia efa tsy teo intsony Jesosy. Izy roa lahy kosa niverina nakany Jerosalema ary nilaza tsy ampisalasalana ny vaovao mahafaly, nijoro vavolombelona ary nanambara fa nitsangana marina tokoa ny tompo. Fanekem-pinoana mampiombona ny kristianina rehetra izany ry havana. Vaovao mahafaly maniraka koa, tsy maintsy toriana naiza naiza. Isika koa ry havana dia mpianatra ary mitovy amin'izy ireo. Ny zotra ny finoana dia miroso iaona amin'ilay nitsangana tamin'ny maty, na dia na inona mahazo atsika. Na ao anaty fifaliana isika, na vesara pahoriana isika, dia eo foana izy manatrika atsika. Eny, averiko indray tahaka ireo mpianatra ireo isika. Ny atim-panahy, ny fiaina izao, fiainana izao, ny fahasairanana mamizana ny saina dia misakana antsika matetika, tsy eo amin'i Jesosy, nefa isan'andro izy mampiseho amintsika fa eo foana, tsy amin'ny fomba marevaka sy mampitolagaga, fa amin'ny fomba tsotra nefa azo antoka. Jesosy isan'andro dia te hiara-dalana amintsika, te hila resaka amintsika. Mampalahelo anefa ry havana dia misy ireo feo mavitrika mitaona dia mitaona antsika andamafy izany, fa ny ratsy matsy tsy tery lalana. Ka izany feo izany dia mampiasa ny fomba rehetra voizin'ny toetrandro ankehitriny, milaza fa efa dépassé momba ny Jesosy, efa tsy cause intsony zany Jesosy zany, ary nampisalasala nitsangana tokoa ve izy. Ahoana ny fomba ilazanareo zany, iza ny nahita maso? Indrisy ry havana,
fa maro no mihevitra fa toy ny lamaody, toy ny entam-barotra, toy ny kilalaon'ankizy i Jesosy, toy ny entam-barotra amin'ny fivavahana, ka rehefa lany manja dia ampirimina na ariana mihitsy. Nefa Jesosy efa niteny ao amin'ny filazantsara fa izy dia tsy miova omaly sy anio ary mandrakizay, tsy mba démodé, tsy mba tahaka andrendrarendra n'izao tontolo izao izay mora simba, mora levona, mielona toy ny aloka. Azo antoka ny Jesosy tsika, ary azo antoka fa efa nitsangana marina tokoa izy. Mivavaha ry havana, mivavaha ianao, mba tsy ho jamba ny rendrarendra na hosidoka ny dokam-barotra mirentirety ety sy eroa, mivarotra firehana na fiheverana hafa. Mivavaha ianao mba tsy harenina noho ny orakoraka izao tontolo izao sy ny tabataba. Mankarenina ny sofinao ka tsy ahitanao ny tompo. Ialao ny efitrefotra atsanga ny fitiavan-tena sy ny firongony. Ialao ny individualisme izay voizin'ny fiainana ankehitriny. Ialao zany, fa izany dia misakana anao tsy hahafantatra na hahita an'i Jesosy. Efa nitsangana marina tokoa Kristy ry havana, ary izao izy dia maniraka anao ho vavolombelona amin'ny fotoana rehetra, ho vavolombelona amin'ny toerana rehetra, ary tsy misy fetra izay. Ry rahalahy sy anabavy eo amin'ny tompo, niseho tamin'ny Jaona, Tomasy ary izy roa lahy andalana nakany Emaosy dia manambara fa maro ny lalana izorantsika ao amin'ny finoana. Samy manana ny expérience ny tsirairay avy mikasika izany. Tamin'ireny tranga ny seho tamin'ny Jaona, Tomasy, Cléopas sy ilay namany zany anefa dia azotsika antoka, hitatsika tsara fa tena resy lahatra tokoa izy ireo. Tsy ny atsara velatsia fa ny joro naritra tamin'izany finoana izany hatramin'ny farany. Ianao dia tahaka ny ray amin'izy ireny, nefa tsarovy izao fa ny tompo manatona anao mibitsika mangina hoe indro efa mitsangana eo ambaravarana aho ka mandondona. Manatona anao ny tompo, mandondona aminao ny tompo, te hiditra ao an-tranonao ny tompo, te hitory fiainana aminao ny tompo. Inona no azonao atao? Ny azonao atao dia ny manaiky ny ampiditra azy eo am-ponao, manaiky ny andray azy, manaiky ny honenany. Ho aminao ny fahasoavana, ho aminao ny bitsika mangina ny tompo. Amen.
izao no atako favaka manenika ny fo ny finoko sy ny asako patai witumbu si amo tumpu o izao no atako favaka manenikia ny fo ny finoko sy ny asako batai witumbu si amo aoka irahantsika manonona ny fanekempinoana apostolika izay raisantsika amin'ny fiangonana masina manerana izao tontolo izao. Mino an'Andriamanitra raitsy tompanao ny lanitra sy ny tany aho, ary mino an' Jesosy Kristy zanan'ilay tokana tompontsika izay nitorotoronona tamin'ny fanahy masina, nateraka Maria Virjiny, nijaly raha nanapaka Ponty Pilato, nombona tamin'ny hazo fijaliana, maty ka nalevina, nidina teny amin'ny fenatsita, nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo, niakatra ao any an-danitra, mipetraka eo ankavan'Andriamanitra raitsy to.
avy any no iaviny hitsara ny velona sy ny maty. Mino ny fanahy masina aho. Ny fiangonana masina manerana izao tontolo izao, ny fimbonan'ny olo-masina, ny famelan-keloka, ny fitsanganany tena amin'ny maty, ary ny fiainana mandrakizay. Amen. Si è faumi teni katana minani rapalu tsara inana benitu fa diamina iombona mivavaka isika ry havana. Ry Andriamanitra ray zanaka fanahy masino, midera, misaotra, mankalaza, manome voninahitra ny anaranao hatrany izahay Tompo. Ndreto izahay fiangonanao, misaotra anao ny amin'ny teninao, fa efa nambaranao Tompo, fa tsy anginy ianao noho ny amin'ny Ziona, ary tsy hitsamy teny aho hoy ianao noho ny amin'ny Jerosalema, mandraposaka ny fahamarinany tahaka ny famirapiratry ny mazava sy ny famonjena azy tahaka ny fanilo mirehatra. Misaotra Tompo fa maneho ny fitiavanao anay mandrakariva ianao, maneho ny famondram-ponao ny amin'ny teninao. Mangataka aminao izahay ankehitriny, mangataka amin'ny fananao masina ampiorina finoana marina ty anatinay. Ahatonga anay ho fiangonana vavolombelon'ny fitsangananao tamin'ny maty Tompo. Koa na inona fizahan-toetra, na inona fahoriana, zavatsarotra, tafio-drivotra misy ao amin'ny fiainanay, lalovanay mpanomponao, hatrehan'ny fiangonanao, dia mino izahay fa ho fiangonana mpandresy tahaka anao Tompo, manana anao Jesosy Kristy, Andriamanitra velona mandrakizay. Aty amin'izao tontolo izao tokoa ianao no ahitanareo fahoriana nefa matoky. Zao efa naharesy izao tontolo izao. Taio Tompo, ny asa fitoriana filazantsara izay nanarahanao ny fiangonana manerana izao tontolo izao. Ianao ilay tompon'ny asany, omba ny iraka ao rehetra, ny mpanomponao rehetra, ny fiangonanao rehetra, araka ny teninao. Fa ianao no ahatanteraka na ny fikasana na ny fanaovana, andraisan'ny olona rehetra amin'ny famonjena dia ianao Jesosy Kristy Tomponay. Kota io Tompo ny fiangonana, indrindra ny fiangonana FPMA tononona manokana eto Montpellier, ny mpitandrina ny vady sy ny ankonany, ny mpiandraikitra, ny birao sy ny diakona sy ny ankonany, ny sampana rehetra, mpandray fanasan'ny Tompo rehetra, tanora sy ny ankizy, ny zaza madinika, terizy eo ambany fahasoavanao sy ny fitiavanao, lay fitiavanao tsy miova ho maly sy anio ary mandrakizay. Ho fiangonana mijoro ho fioriana amin'ny fahamarinana, ary ho vavolombelona mahatoky hatramin'ny fahafatesana. Mangataka hatrany Tompo,
ho an'ireo rehetra tsy salama ao anatin'izao aretina covid-19 maneran-tany izao. Mamindra fo Andriamanitro, ianao Jesosy nefa nitondra ny fahotanay sy ny aretinay rehetra teo amin'ny hazo fijaliana. Dia kapoka taminao ihany no anananay fanasitranana. Koa mino izahay fa miaino anay ary asa ao anatiny tsirairay, ampiverina sy ampitodika azy ireny ao aminao ianao mpamonjy, noho ny rasonao nalatsakao fanavotana anay. Taio ny mpitsabo Tompo, taio ny ezaka tsara rehetra entina manotra sy miady amin'ny aretina. Ianao ny mpanolo-tsaina tsara indrindra. Ireo izay ao anatin'ny fahoriana Tompo, dia ampiorina sy ampahery ary ampionina azy ireny ianao. Ampitraka ary aro ny finoana ianao Andriamanitra, fa eo amin'ny mandrakeriva ianao tsy mandaona mahafoy azy ireny. Dia matoky izay Andriamanitro, fa mijery amin'ny Madagasikara sy ny vahoaka malagasy rehetra koa ianao amin'ny famondram-ponao. Satria Andriamanitra manerana ny tany ianao, akaiky ianao an'izay mitady marina anao. Manatrika anay rehetra ianao amin'ny fotoana rehetra, ny toerana rehetra, ary mbola mifona ho anay hatrany ianao mandraka ankehitriny. Madagasikara ho anao Kristy, ary ianao Kristy ho amin'ny Madagasikara no irinay. Mba ho ianao Tompo no Tompo sy Andriamanitra tokana ho amin'ny Malagasy. Fa ny asan'ilay ratsy, ny asan'ny Satana, mbola manajamba, mbola mamatotra ny olona maro, ny firenena maro zao tontolo zao, amin'ny fanompo-tsampy sy ny endrika isan-karazany. Ny fahalovana rehetra Tompo, ny tsy finonanao, ilay Andriamanitra mpahary sy mpamorona, rain'i Jesosy Kristy Tomponay. Angatanay ianao Tompo, andrava zany asan'ny devoly rehetra izany, fa ianao ihany ny tompon'ny Tompo, mpanjaka ny mpanjaka Andriamanitra, velona tompony hery sy ny fahefana any an-danitra sy ety an-tany. Mangataka izahay Tompo, aza manafina ny tavanao aminay, aza manafina ny tavanao an'izao tontolo izao, fa raha ianao no miasa dia tsisy ahasakana Tompo. Foy ny fisainanay, koa tanteraho anay izay fantatrao fa mahasoa anay. Ary izany vavaka izany Tompo, akambanay amin'ilay vavaka tsara nampianarinao anay manao hoe: Rainay izay any an-danitra, ho amasinina neny anaranao, ho tonga neny fanjakanao, atao aneny sitraponao, ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Meo anay an'io izay anina sahaza ho anay, ary mamela ny elokay, tahaka namelanay izay meloka taminay. Aza mitondra anay ho amin'ny fakapanahy, fa manafanay amin'ny ratsy, anao ny fanjakana sy ny hery, ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Tumbuh reu tale razuna
Ry fiangonana malala ho ampitombona aminareo ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesosy Kristy Tompo. Faly miarabantsika indray anio alahady 2 ny volana avrila taona 2024. Tahaka izao ny vaovao mahakasika antsika eto amin'ny tafo Montpellier. Vaovao ny fitandremana. Misaotra an'Andriamanitra isika fa totosa antsakany sy andavany isaky ny hariva ny fitoam-pivavahana izay karakarain'ny sampana sy ny Brown fiangonana. Izany moa no atao dia isin'ny aim-panahy tsy tapaka ary isin'ny tenin'Andriamanitra isan'andro izay mitsidika ny tokantranontsika tsirairay avy, ka dia mampirisika antsika hanaraka izany isan'andro amin'ny 7 ora sasany hariva, ary misaotra an'Andriamanitra fa efa maro dia maro isika no manaraka izany fotoana izany amin'ny alalan'ny visioconférence na conférence téléphonique. Vaovao ny fitandremana izay ihany amin'ny alahady heriny anio dia iraisan'ny tafo 5 eto amin'ny faritany ny fotoam-pivavahana. Izany fotoam-pivavahana izany moa dia atao anehoana ny firaisan'ny fiangonana eto amin'ny faritany, ary io daty io no tokony nanaovantsika ny zaika be amin'ny faritany, kanefa moa zany tsy totosa noho ny antony efa fantatsika, ka dia io fotoam-pivavahana io no zany dia karakarain'ny tafo 5 ary arahan'ny mpitandrina rehetra eto amin'ny faritany mandray anjarany amin'izany. Ny andoko-pihira ihany koa dia efa manomana ny fomba ahafahany mandray anjara amin'izany dia nadoko-pihira rehetra eto amin'ny faritany izany. Rehefa nifandinika teo amin'ny komitin'ny faritany sy ny tafo 5 moa zany dia amin'ny 7 ora sasany maraina no andefasana izany fotoam-pivavahana izany ho fitsinjovana ny tafo La Réunion sy ho fiombonam-panahy amin'izy ireo. Ka dia samy anaraka izany avokoa zany isika rehetra amin'ny 7 ora sasany maraina. Vaovao nasional dia mbola mampirisika antsika hatrany zany anaraka ny vaovao nasional ao amin'ny site web fpm.church na amin'ny alalan'ny fampiasana ny application FPM France. Catéchumène. Ny fianarana catéchumène dia isaky ny alahady amin'ny 9 ora hariva amin'ny alalan'ny conférence téléphonique sy ny visioconférence. Ny mpitandrina sy ny mpianatra catéchumène moa zany dia efa ny fanome fotoana amin'io alahady io avokoa. Dia izay no vaovao mahakasika antsika eto Montpellier eto, dia mamerina ny fisaorana hatrany ireo rehetra mpikarakara ny fotoam-pivavahana, dia ny mpitandrina izany ny mpandray anjara rehetra, ny mpanao ny dikateny sy ny mikarakara ny lafiny teknika amin'ny herim-po sy ny zotom-panahy ananan'izy ireo. Ny fotoam-pivavahana moa araka ny efa fanaontsika ombianombiany efa alahady maromaro izay dia ho fenotsika ary ho mariantsika ny fiarahana amin'ny alalan'ny fanaovana rakitra amin'ny fotoana iombonana. Ka izany rakitra izany dia ataontsika araka ny efa nazatratsika amin'ny alalan'ny virement bancaire na amin'ny alalan'ny taratasim-bola. Isaorana ny tompo ary isaorana ny tsiraray avy izay efa nanatotosa izany, satria tsapa tokoa ny fanohanana ny asan'Andriamanitra ary tsapa tokoa ny fankasitrahana an'Andriamanitra no ny fahasoavana izay raisintsika isan'andro. Ho antsika moa zany izay mbola tsy manana ny coordonnées bancaire ny fiangonana dia azonareo atao ihany koa ny mangataka ny information mban'izany aty amiko amin'ny alalan'ny fandevasana mail na ny amin'ny iray amin'ny diakona sy ny komitin'ny fiangonana. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen.
Madiva ifarana ny fotoanantsika riavana. Koa alohan'ny tsodrano dia izao no afatra tiana apetraka ho tsakotsakoitsika tsirairay avy any amin'ny toerana misy antsika avy. Koa tahaka ny nandraisanareo an'i Kristy Jesosy Tompo dia mandehana ao amin'ny araka izany koa, ka mamaka tsara sy miorina mafy ao aminy, ary tafatoetra amin'ny finoana toy ny efa nampianarina anareo, ka mazoto amin'ny fisaorana. Raiso ny tsodrano tononona amin'ny anaran'ny Tompo. Hitay anareo ny Tompo ka hiaro anareo, hampamirapiratra ny tavany aminareo ny Tompo ka hiantra anareo, anandratra ny tavany aminareo ny Tompo ka hanome anareo fiadanana. Mandehana amin'ny fifalian'ny Tomponareo. Amen. Tanura o avia, mitsangana mituria, ambarao laifa munzena kasai, avi turio Kristi. Babulia mitsikiza mieri, kamedika anao vansu, meteza kampira mulaveri, Pinutuan sikaku Ditanura o avia Mitsangana mitulia Ambarau laifa munzena kasai Avi turio Kristi. Tanura o avia, mitsangana mituria, ambarao laifa munzena kasai, avi turio Kristi. Aneu mianja tsikani tutulu, itunda hazavanasu, isikizai votaza sikokulu, Nuindirahi ni Zeso, Vitanura o avia, Mitsangana mituria, Ambarao laifa munzena kasai, avi turio Kristi. Tanura o avia, mitsangana mituria, ambarao laifa munzena kasai, avi turio Kristi. Ieri mifanai no mumbatsika, ahatu mumbana nidi, ondea aminyendika sarika, Nuritulina ni Kristi. Vitanura o avia, mitsangana mituria, ambarao laifa munzena kasai, avi turio Kristi. Man'Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masina irery any ny dera sy ny laza
ny aja sy ny voninahitra hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay amen. Mandehana amin'ny fiadanana ka manimpony tompo.